Miarabantsika rehetra amin'ny ity alin'ny alarobia efatra amby roapolo ny volana janoary. Efatra amby roapolo amby roa arivo ity dia manasantsika mpanajana indray ihany koa anaraka ny fandaharana aleo resahana amin'izao alina izao. Ety am-piandohana tsy adinoina foana ny mampatsiahantsika fa azontsika atao ny manaraka ny fandaharana aleo resahana anao sehatra ao amin'ny pejy Facebook Record Madagascar. Dia azontsika atao ny mizara, azontsika atao ihany koa ny mametraka ny hevitrintsika any anatin'ny kômantera amin'ny maha olom-pirenena, indrindra fa ny mponina lasora satria dia ny ben'ny tanànana lasora no vahin'ny fandaharana amin'n'ity alina ity iresaka mahakasika ny fotoam-piasany ny ben'ny tanàna izay efa nifarana teo a. Iresaka ihany koa mahakasika an'ireo ataontsika hoe mety mbola asa mandeha amin'izao fotoana izao hoe ny anivon'ny kommuna sy ny fiatrehana ny andavanandro ihany koa. Araka ny efa natsidika teo ny ben'ny tanànana lasora Andriamatoa Jemira Andriantsoa no vahin'ny fandaharana aleo resahana amin'izao alina izao. Miarabanao Andriamatoa ben'ny tanàna tonga sy eto amin'ny platoany aleo resahana. Miarabanao Manoa dia faly miarabany rehetra izay manaraka ity fandaharana itya no miaraba ihany koa antsika rehetra angamba mbola tsy tara tratry ny taona efatra amin'ny roapolo sy roa arivo mirary taona sambatra ho antsika rehetra. Miaraba manokana ho antsika mponina lasora rehetra izay manjoa izao fandaharana izao, dia misaotra anao nanasanay eto amin'ity fandaharana aleo resahana ity. Ianareo no isaorana tompoko nanaiky ny fanasana amin'izao alina izao. Araka nefa nambarako teo efa nifarana raha ny didina voaka ny HCC tamin'ny sivy ambin'ny folo amby roa arivo dia efa nifarana tamin'ny folo janoary teo ny fepitoam-piasany ny ben'ny tanàna. Rariny loatra angamintsika aloha ety am-piandohany ny fandaharana raha anao jery todika izay efa taona ny asana teo anivon'ny kommuna lasora izay ny tantananao an'izany kommuna izany a, raha ho anao manokana azontsika lazaina ve hoe afa-po ianao tamin'ireo asa vita teo anivon'ny kommuna tao anatin'izay efa taona izay? Ny asa izay tanterahan'ny anivon'ny kommuna ao anatin'ny efa taona dia atao hoe be dia be ny zavatra izay tokony ho tanterahana amin'ny asa fampandrosoana n'izany kommuna izany, ary tsy ho vita efa taona mihitsy ny asa fampandrosoana ny vondreny kommuna ireny, satria betsaka ireo olana, betsaka ireo zavatra izay tokony ho tanterahana amin'ny fanatsarana ny fiainan'ny mponina, amin'ny fitantanana amin'ny tanàna, amin'ny fampivoarana amin'ny tanàna. Ka izay aloha raha izaho manokana tena mbola tsy afa-po mihitsiny amin'izay atao hoe kely vita teo amin'ny fitantanana ny tanànana lasora. Tao anatin'izay efa taon'izay ihany koa raha ataontsika ny jery todika vao nanomboka ny fitantanana ny kommuna tamin'ny taona roapolo sy roa arivo dia efa niatrika zahantsika ny aretina coronavirus a, ary nisy a ny taona roapolo sy roa arivo raika amin'ny roapolo sy roa arivo a ny atao hoe somary fihisarana teo amin'ny asa fanao sy ny fampandrosoana, satria nisy fotoana somary lavalava ny kiatonan'ny kommuna ary tsy nafahana ihany koa ny asa satria tena niatrika ny atao hoe fiatrehana n'ilay aretinytsika tamin'izany fotoana izany, dia tena nisy fiatraikany be dia be teo amin'ny asa izay natao izany a tao anatin'izay efa taon'izay ireny a zavatra mitranga ireny. Fo izany ny fotoana izay ny tantanana ny kommuna raha ohatra ka alanja rehetrarehetra izay a, nefa ny asa izay atao ao a dia makadiry ary tsy lanilaniana na ataoko hoe ao anatin'ny roapolo taona manaraka, dimapolo taona manaraka ary a tena mbola tena hoe mbola misy ny zavatra izay tena tokony laharam-pahamehana be dia be amin'izany asa fampandrosoana ny kommuna izany. Araka nefa nambara teo a miresaka asa fampandrosoana isika, milaza ianao hoe mbola tsy tena afa-po ireo asa tokony ho tanterahana, nisy ihany kosa nefa ny asa vita ary maro teo anivon'ny kommuna. Inona ny sehatra tena napetraka hoe laharam-pahamehana tao anatin'izay efa taon'izay to? Ny napetraka aloha ho laharam-pahamehana dia ny resaka asa atao hoe ny fitaizana ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ny fialamboly. Be dia be ireo tanora ho alasora no tia fanatanjahantena, misehatra eo amin'ny fanatanjahantena nefa ny fotodrafitrasa anaovana an'izany fanatanjahantena izany dia tena tsy zarizary ary tsy ampivelively. Teo izany a dia ny lalatsaina nentinay sy ny mpanolotsaina dia hoe amin'ny fomba hoana no hisitomana andreo tanora rehetrarehetra, satria tadidio tsara fa tanora ho alasora betsaka no
tsianasa betsaka no mirona any amin'ny fifoana zava-madomelina manimba ny fiaramonina zany manimba le commune zany anjara ndraikitra be ny tanàna zany hoe inona no vaholana entina satria matetika tsy hoe ny fampiasana ny mpitandro filaminana ihany andeha anagadra na anafay andreo tanora ireo no vaholana fa misy ihany koa ny tokony fandraisana ndraikitra hoe inona no hitaritana andreo tanora reto mba hiala ao anatin'izay dia ny fanamboarana aloha zany a ireo kianja mba hisotonana andreo tanora ireo a irona bebe kokoa any anatin'ny resaka fanatanjahantena eo ihany koa ny resaka fialamboly a dia tena atao hoe ny bahana indrindraindrindra zany a izay a resaka sehatry ny fanatanjahantena zany teo anivon'ny commune. Nefa na izany anaty zany ihany koa ara ny asa fampianarana satria ny zavatra anankiray izay tena hoe tanjonay a dia hoe mampianajanaka lasory mba makany ampianarana daholo ireo ankizy eny fa na dia atao aza hoe eny anivon'ny sekoly ambaritonga fototra fotsiny ihany aza zany no afaka hoe ataonay a dia tena nataonay lara-pahamehana ihany koa niezaka izahay nitady mpiara-miombinantoka tamin'ny fananganana ohatra ny EPP ny fanavozana andreny EPP ireny a arak'izay azonay atao a ny fanampiana ihany koa ireo ray aman-dreny tena sahirana amin'ny fampidirana ny zaza ny tsekoly ny fanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny andro ny fanadinana ohatra rehefa fanadinana CPE satria sahirana ilay ray aman-dreny andeha anatitra ny sakafonjanany a dia raisin'ny kommune tanany zany mba ahafahana ohatrany hoe manala ny fahasahirana ilay ray aman-dreny sy mampisy ihany koa ny vokatra tsaratsara kokoa ho an'ireo ankizy ireo a dia ny ankoatran'izay moa mazava ho azy ny tena hoe fiaraha-miasa akaiky amin'ireo mpampianatra ireo a ny amin'ny hoe inona no zavatra ifanampiana sy ifanolorana tanana mba hahafahana manatsara ny fanabeazana sy ny vokam-panadinana zany a ao anatin'ny kommune lasory. Zay moa tena mbola miezaka foana ihany zany a hoe mihevitra hoe amin'ny fomba hoana no anarenana an'ireny EPP ireny a zay ravan'ny rivodoza rehefa tsy vitan'ny fanjakana ilay tsy maintsy anjarana iny fotony no mitady ny vaholana dia mitady ihany koa ireo mpiara-miombonantoka any ivelany eo ihany koa ny famatsiana ny kantina skolaira satria ireny dia anisan'ny zavatra anankiray manampy be dia be na ny ray aman-dreny na ireo ankizy a dia mitady ihany koa ireo mpiara-miombonantoka zany a akamaroa moa zany dia avy any ivelany mba mamatsy a ny fisakafoanana zany ao amin'ireo EPP rehetrarehetra zany a ao amin'ny kommune lasory eo zay mbola maro moa zany tsy manana fa dia davina tsikelikely io ilay izy zay ny hoe tena tsy vita ao anatin'ny efataona ny asa zay miandry amin'ny asa fampandrosoana. Manarak'izay ny eo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana tena ataonay ao amin'ny kommune lasora lara-pahamehana ny fametrahana ny jiro an-dalambe na ny éclairage publique satria tena anisan'ny manova ny fiainana ao anatin'ilay kommune ilay izy a be dia be ny olona izay mody amin'ny alina satria fantatsika tsara fa ny resaka fitaterana amin'ny manodidina an'Antananarivo dia tena manana ny sarotra. Io moa tsy miankina mivantana amin'ny kommune ny fandridrana fitaterana na dia atao aza hoe be dia be ilay olana mibe ny tanàna foana no voatsiny rehefa misy ny tsy fahatomombana ny asa fitaterana ao amin'ny kommune. Nefa na izany anaty izany a maro ireo olona zany izay tena hoe hiaran'izay tsy fahampian'ny busy ny tsy fanaran-dalàna ataon'ireo busy satria tena hoe tsy miakatra any Antananarivo intsony zareo fa tena hoe mijanona any lasora rehefa arivo ny andro a any ka ilay olona zany anao fotsiny izay atongavana ohatra eo Kadindratombo na dia lasa mandeha tongotra izy ny alina ny fisian'ny éclairage publika mba tsy ampianana ampanana ia an'ilay olona mba tsy hitebiteby izy andeha hamonjy ny tokantranony a dia manatsara ihany koa izany eo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana izany rehetrarehetra izany izany no atao lara-pahamehana. Misy ihany koa ireo atao hoe mpitady a izay miapakatra ny vokatrany any amin'ny tsena lehibe Kadindratombo a izay miainga amin'ny roa maraina amin'ny telo maraina dia mba misitraka ny jiro iny izy ny an-dalambe mba hanazava lalany a sy tsy hampitebiteby azy ary anisan'ny mafaly ahy tao anatin'izay efa taon'izay a no efa nametraka éclairage publique atao hoe efa valonjato mahery no voapetraky ny kommune lasora anazavana ny tanàna ary iny a tena tsy tokony hijanona intsony mihitsy satria be dia be ireo elakelan-trano a izay tokony hisiny izany éclairage publique izany. Eo ihany koa moa izany mazava ho azy a ny fanatsarana
mazava ho azy ny eo amin'ny fitatanana ny commune satria mila fanatsarana ny atao hoe tolotra na ny fomba fiasa zany omena ny vahoaka ny amin'ny fampiasana ny rindram-baiko na ny logiciel amin'ny resaka kopia zay atao hoe tsy tokony ampiandrasina ireo olona zay manandraha raha zany eny amin'ny commune fa mba ohatra hoe eo amin'ny 10 minitra eo a dia fa mba azo ireo kopia ireo a satria makany amin'ny commune zany raha ohatra teo aloha zany ohatra hoe ray andro na roa andro vao azo zany dia mba ohatrany hoe miandry kely eo izy dia fa zavatra anisany hoe ezaka lehibe zany a omenandreo vahoaka ny atao hoe fanaovana izany a fanatsarana eo amin'ny fomba fitantanana sy ny fanomezana ny raharaha zany a mba andeha kokoa eo anivon'ny commune. Tao anatin'izay efa taon'izay nambaranao teo hoe voananomboka dia niatrika isika ny COVID-19 izay saika natrea ny commune rehetra manerana ny Madagasikara mihitsy no sedra fahasahiranana tao anatin'izay a. Nisy ihany koa ny olana na teo amin'ny sehatrarasam-pirenena izay niainantsika teto Madagasikara. Nisy fetrakany ihany koa izany tany amin'ny sosialim-bahoaka. Ankoatran'ireo, inona ny ataontsika hoe sakana tamin'ny tsy fahavitana ireo asa nambaranao teo hoe mbola marobe no tokony ho tanterahana reny anivon'ny kommuna manokana. Mety hoe nisy sakana manokana tsy maintsy natrehana ve ankoatran'izay valana aretin'izay ka nahatonga an'izay hoe tsy fahatanterahana ireo asa izay? Mazava ho azy ny eto manana. Ny kommuna moa izany mivelo tena ary amin'ny alalan'ireo hetra izay angon'ny kommuna no entina ampandrosoana ny asa izay atao eo anivon'ny kommuna. Eo izany a manoloana ny atao hoe tsy fahampiana izay sedran'ny kommuna rehetrarehetra satria tiana atao daholo ity rehetrarehetra tiana e fa le hoetomanana izany a ohatrany eo an-tokantrano hoe anjaranao no mandamina. Io izany a isaorako manokana eto moa izany ny satria avy ao amin'ny atoko tiako Madagasikara ko a misy ny fampianarana ny leadership izay ataon'ny président Marc Ravalomanana dia hoe mahay izy nareo manavaka ny priorité sy ny urgent sy ny priorité dia eo izany izahay hoe inona marina ny tena filana tena tsy maintsy tokony ho atao a ka tokony ampiova sy ampivoatra an'ilay tanàna dia ireo rehetrarehetra voatanisako teo ireo izany no laharam-pahamehana aloha aminay a tao anatin'izay efa taon'izay a satria ataoko hoe tena kely dia kely ny vola hoentina mihetsika ny tany fandoavaketra tao amin'ny kommune Lasoura raha ohatra ka tonga tao izahay a dia latsaka ny 500 amin'izao fotoan'izao izy efa manodidina ny 70 izany hoe izany rehetrarehetra izany izany a dia taratra hoe mba tena miara-mietana aminay ilay vahoaka mampandroso ary ny tanjona moa izany dia niapakatra an'izay tany hetra miditra ao izay a mba hahafahana miroso bebe kokoa sy mandeha mihazakazaka kokoa eo amin'ilay resaka fampandrosoana ny kommuna. Somary natsidika ao teo dia apetrako ilay fanontaniana mialohany iro sy mbola hidirantsika amin'ny lafiny asa eo anivon'ny kommuna sy ny hoe lafiny sosialy a be ny tanàna lany tamin'ny anarany antokotiko Madagasikara ianao raiky nambaranao teo a aminao manokana ve tsy mipetraka hoe olana tany amin'ny fanatanterahana ny asa amin'ny ankapobeny a na ihany koa hoe fiaraha-miasa eo amin'ny fanjakana foibe sy ny kommuna izay hoe fahasamihafana loko politika eo amin'ny mpitantana ny kommune ny fotony sy ny fitondram-panjakana foibe izay? Za aloha izany be ny tanàna dia mametraka ny atokotiko Madagasikara no nanolotra ao be ny tanàna fa rehefa lany a dia be ny tanàna ny kommune Lasoura izany hoe be ny tanàna ny vahoakana Lasoura ilay vahoakana Lasoura no solokotena ilay vahoakana Lasoura no anaovakisoa fa tsy ny atokotiko Madagasikara akory. Raha ohatra ka hoe jerevana ny hoe inona ny atao hoe kommuna ny atao hoe apahapahefana avy amin'ny fanjakana no nomena anazy ary raha ohatra misy ny olona mpia voalohany ny kommuna dia ny fanjakana izany hoe tsy afaka miala ny fanjakana mihitsy aloha izany ny tenako raha ohatra ka hoe be ny tanàna na dia hoe afary ny atoko politika na lany a iza moa izany niara-hiasa amiko amin'ny resaka fandriam-pahalemana tsy ireo olona nitendren'ny fanjakana eo anivon'ny polisim-pirenena sy ny zandarimarim-pirenena dia amin'ny fomba hoana no andeha hoe hiavina vonako amin'ireo a na ihany koa ireo hoe membre ny gouvernementa izay ifampiresahana fampandrosoana no ifampiresahana fa tsy resaka politika ka amiko manokana ny fampandrosoana dia miara-mietana ao anatin'ny fahasamihafana fa ny tanjona dia hoe
inona ny tokony atao ampandroso an'ity commune la sortie, satria raha mandroso any ny commune tsirairay dia mandroso ihany koa Madagasikara, fa raha miempitra dia miara-miempitra eto daholy. Amiko manokana zany tsy misimitsy ny hoe tokony andeha ho hipetraka olana ny fahasamihafana politika, fa misy fomba fijery foana ny mitovy ao anatin'ny resaka firehana politika, dia ino no ijerevana hoe andaontsika hiaraentana anao ny zavatra tahaka izao ao anatin'ny communale. So zahako manokana aloha hatreto a tsy nanana olana na tamin'iza na tamin'iza, na olom-panjakana na ny fitondram-panjakana. Fa ny avy any amin'ny ankilany ihany koa hitanao ve hoe tsy misy olana izay resaka? Angamba ny amiko manokana matoa za tsy misy olana amitrareo a, dia tsy tokony hisy olana amiko ihany koa izy, satria rehefa mifampiresaka zahay dia ny resaka hoe inona no zavatra misy any lasora, ary ao alasorany betsaka ny olon'ny fitondrana sy ny mpanao politika maro samihafa zay mipetraka ao anatin'io commune io, e mahafantatra tsara hoe inona zany no tokony hampandrosoana, ary isaorako manokany etoana ny fifamezan-tanana izy ireny a ao anatin'ny asa fampandrosoana ny commune. Iverenantsika ny mahakasika ny sosialité ao Andriamatoabe ny tanàna, araka ny nambara teo hoe raha ny commune misy anao manokana dia hatrany amin'ny 20 ny fokontany mandrafitra azy a, ny akamaroany ireo fokontany ireo dia misy ny any amin'ny faritra iva, anisan'ny olana miverimberina foana ny fiakaran'ny rano na ny ataontsika hoe tondra-drano any amin'ireny faritra iva ireny rehefa vanim-potoana ny fahavaratra ohatran'izao atrehantsika izao a. Tao anatin'izay efa taonaizay nisy ve tena hoe olana goavana natrehanareo tamin'izay resaka fiakaran-drano any amin'ny faritra iva izay a? Mety ho ampifandraisintsika ihany koa any amin'ny resaka hoe fanatsarana ny fanitofana tany izay efa niarahan'ny kommuna maro teto Antananarivo sy manodidina, nanaona fepetra nyraisinareo tao anatin'izay efa taona izay, nafahana namahana izay olana izay a, dia manaona ny zava-misy amin'izao fotoana izao? Ny resaka fiatrehana ny fahavaratra aloha ny kommuna lasora tsy miandry fahavaratra izay vao mijery a ny resaka momba ny hoe aizany tokony hivarina ireo rano io a, satria izahay a dia miezaka hoe ny canal principal rehetrarehetra dia efa ataony curage raha ampiasana machine ary a atao priorité tahaka ny nataonay tamin'ny taona 2020. Misy fetraika ny BDB mantsy a ny tsy fahatomombana ny canal principal moa zany ny filazana azy a le fivarinany rano iny a, dia izahay zany mandava taona dia misy mpiasan'ny kommuna tena manara-maso an'ireny rehetrarehetra ireny. Rehefa ao anatin'ny fahavaratra izahay a ka misy ny olana izay mitranga moa zany a, dia eo izahay tena midina antsehatra mihitsiny a mamany olana any amin'ny fokontany rehetrarehetra any. Ny tena olana eny amin'ny faritra iva akoatra ny tondra-drano, satria misy moa matetika ny ilay resaka rano raha ohatra ka hoe orana tokony latsaka ao anatin'ny ray volana, miratsaka ao anatin'ny 2 andro na ray andro a, tena mila fotoana ny fitsikian'ny rano a. Dia misy moa matetika tamin'ny taona 2020-2030 zao nandraitra abony zahay avy any amin'ny faritra iva, fa na izany na tsy izany a ny zavatra tena mety zany a dia hoe miomana foana zahay mialoha mialohan'ny orana zany a mba hisorohana n'izany rehetrarehetra zany. Ny resaka atao hoe hidrôlôjia ny faritra iva moa zany iny a, iny arahana foana amin'ny ministera sy ny apipa, satria zareo no tompony andraikitra amin'ny resaka rano a sy ny morony kiopa, satria manamorona ny kiopy ny bypass iny a, dia misy foana zany ny fiaraha-miasa amin'zareo a eo amin'ny lafiny ara-teknika rehefa manao a ny resaka atao hoe permis de rembler zahay, dia tsy maintsy misy ny fepetra ara-panajariana sy ny fepetra manokana izay tokony hajainy ireny olona izay manao ny rembler ireny. Tato ato moa ohatrany lasa tena betsaka ilay mpanao rembler izay tsy fantatray a, ka eo angambany manao antsoavo a eto ho an'ny mpitondra fanjakana ny tena hijerevana an'ireny manokana hoe ahoana ny tokony atao, satria tena manova zavatra be dia be ho an'ny faritra iva ny fanitofana tany, ka tena tokony anao tantsoroka anay kommuna zany a ny fitondram-panjakana eo amin'ny fanaovana ny atao hoe etuda makasika ny fivarinany rano a, mba isiny tena hoe fivarinana aingakaingana zany ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra indrindraindrindra. Izany hoe tsy afaka mandray fanapaha-kevitra manokana akory ny kommuna amin'ireny karazana fanitofana ireny? Ny resaka fanitofana ny kommuna no manome permis de rembler, ary misy atana tohatra maro izay vao tonga amin'izany permis de rembler zany, fangatahana
ny commission ary raha ny atao hoe ny kajikajy manokana zao zay hitako a hatramina pentanana anay eo dia eo amin'ny ray taona sy tapany eo eo zay vao tonga amin'ny famoahana permia ny izany moyenne zany efa nisy efa niandry talohany zany ny bentanana zany zany hoe mbola misy atana tohatra be dia be mihitsiny a zay vao tonga amin'izay hoe fanomezana permis zay fa raha izahay ho lasora zao a tena tsy nanome permis de remble tsony zahay a taona raiky amin'ny roapolo sy roa arivo ny permis farany zay navoakanay a teo anivo fiadidiana ny tanàna. Rehefa miresaka mikasika ny rano ihany isika indray matobe ny tanàna, fokontany maromaro eo anivon'ny kommune hadidinao ihany koa no manana olana amin'izay resaka famatsiana rano izay, ny rano fisotro madio indray eto no resantsika, mamatsy ny vahoaka sy ny any amin'ny isan-tokantrano. Faritra aiza no tena hiaran'izay olana izay? Efa nisy fiena ataontsika hoe fifampiresahana nataonareo ihany koa teo anivon'ny jirama izay misahana ny famatsiana rano amin'izay famahanan'ireo olana fototra iainan'ny mponina lasoa izay. Tena mampalahelo, tena malahelo an'ilay mponina ao amin'ny fokontany lasora, fokontany miadana ako. Ireo moa izany tena fokontany a tena hiaran'ilay tsy fisian-drano. Fokontany Ambohitrombo mbola mba ivaiva ihany afaka mahazo lavadranotra zareo. Ny zavatra tena mampalahelo a dia izao hoe faritra avo a ny fokontany lasora sy ny fokontany miadana dia teo aloha izy tamin'ny alina izay vao mahazo rano. Dia amin'izao fotoana izao a nisy ny fotoana tena tsy nisy mihitsy ny ray na amin'ny ray ny tete azy a tonga any amin'ny tranon'ilay olona izany nefa ny fiazakazahana fampidiran-drano ny lasora dia tena mampiroborobo izany ny jirama. Rehefa nresaka tamin'ny jirama izahay dia ny tena olana ny ao anatin'ilay izy dia ilay tsy fampian'ilay rano hozaraina mihitsy e satria raha ny tarimarika azo a dia 60 000 mètre cube par jour no rano tsy ampy a eo anivon'ny jirama ho ana Antananarivo sy ny manodidina. Ka ny mijaly rano amin'izany izany dia izay atao hoe lavitry ny toerana famatsian-drano ohatra hoe Mantrosesa izay tena lavitry Mantrosesa na toerana ambony satria tsy ho tonga antsony mihitsy ny pression. Dia eto manao antsoavy satria vahaolana vonjitavanandro foana moa no ataonay hatramin'izao ny fitaterana rano a avy any Mantrosesa makany Alasora. Alasora tena akaiky a mahita ny laka amin'ny Mantrosesa nefa mampalahelo ohatrany hoe any Beraketa sa tsy fantatro aiza no tena hoe mijaly rano a tena ohatrany hoe mangetaheta ambony lakana. Dia eto aho izany manao antsoavy aloha hoe misy an'ilay projet water free moa izany hoe ino no hamahana an'ilay olana dia engaviana mba tena ho angakaingana izany ny famahana ny olana iny ary faharoa manarakaraka izany a mametra-pamitaniana ihany amin'ny jirama hoe efa tsy ampiny rano zaraina dia nefa mbola mampiditra rano any an-tokantrano tsirairay avy ihany ihany dia izany hoe hiamafy izany tsy fahatongavany rano any amindreo a faritra izay efa tsy tonga ny rano amin'izao fotoana izao ka angambany a tena tokony misy ny vahaolana sy fepetra tokony ho raisina aloha hoe aleo aloha lefa mba tena natafiditra aloha ny mba hisitrake satria ireo olondreo any mandoa facture raha ohatra indray ireo tsy naloa facture dia ozy izy aho hoe zavatra afo izay fa matonareo mampiditra rano any amin'nytokantranon'ny olona tsirairay avy a dia tokony isy izany ny servisy hoe tonga any amin'nytokantranon'ilay olona ilay rano. Misy mantsy ny olona matsaka eny amin'ny pompy a izay tena misitraka ilay rano taterina kommune na taterina jirama fa ilay olona miala maraina tonga hariva tsy misitraka an'izany mihitsy nefa rano any anisan'ny zoa fototra e ho aiza izany ireny olondreny ahoana ny ataon'ireny olondreny a amin'ny mamerana lasora tsy misy azoko atao satria tsy adidy sy andraikitry ny kommune mihitsy ny hoe mampatonga an'ilay rano any atokantranon'ny olona fa mingavy a mba tena asivva olana mikasika an'ilay rano a any amin'ny faritra izay tsy tongany a avelao angapany izy ireny aloha misitraka dia mitady vahaolana ianareo ahoana no hanampianareo an'ilay rano a izay tsy ampy eo anivon'ny jirama. Nambarako teny ampiandohana teo ndre matobe ny tanàna fa ny farana tamin'ny folo janoary teo ny fepetom-piasanareo be ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna eny anivon'ny kommune hatreto raha ny zava-misy aloha dia tsy mbola nisy a ny ataontsika hoe fepetra araka ny lalàna no raisina tamin'ny fomba ofisialy amin'ny afahanareo manohina tsy ny asa eny anivon'ny kommune mandra-pisiny fifidianana manaraka
manahoana ny ainanareo eny any vony kommune dia ny fotony an'izay hoe efa tapitra ny fepitoam-piasana ny ben'ny tanàn'izay a mbola miodina araka ny tokony ho izy ihany ve aloha ny kommune nanomboka tamin'ny folo janoary io hatramintsika miteny izao nametra-pamitaniana aloha raha ny tenako manokana hoe inona ny tokony ataoko satria be diaibe lay zavatra teneny ny olona maro samihafa mpahalalana sy ny manam-pahefana maro samihafa mahakasika an'izy io hoe tsy tokony hanohitsony ny ben'ny tanàna tokony fifarana tokony hidy ny kommune ny kommune ane atao hoe fanjakany ny fotiny ary ilain'ny vahoaky ny olona mpandray andraikitra dia tokony andrainy andraikiny foana hoe aa satria tsy miteny ny fitondram-panjakana tsy misimihitsy ny hoe inona moa zany a no tokony fepetra raisina raha ny fin de mandat tsy misy lalàna mihitsy miteny hoe a tokony hijanona ianao monsieur le maire na misy vida juridika le izy raha ny fahitako anazy a fa ho anahiko manokana aloha sy ho andreo be ny tanàna namana marobe dia izahay ny hoe ny fotiny izahay ny efa tompony andraikitra teny manoy izay zavatra ilany vahoaka anay izahay a amin'ny fampiodinana ny kommune satria eritrereto ohatra hoe midy ny kommune inona zany ny zavatra hitranga eo amin'io kommune io raha ohatra ka hoe tsy misy mifandraisana andraikitra andraikitra mantsy eto le resaka raha tsy misy mifandraisana andraikitra ataonay ary mampatsia kely angamba ny tamin'ny taona sivy sy roa arivo ny gouvernementa zany tokony anontany ny hevitry ny eo anivo ny acc tamin'ny taona sivy sy roa arivo ny gouvernementa satria nisy ihany koa ny zavatra nitranga tahaka izao a dia namoaka ny evo moa ny teo anivo ny acc tamin'izay fotoan'izay hoe manohy ny asany a ny olom-boafidy a manatanteraka ny asany andavanandro mandra-pahatonga ny olona zay voafidy manaraka eo raha ohatra zany raisina le zay zavatra izay zay atao hoe tokony mbola miatratra amin'izao a dia zay zany no hevitra aloha zany ny raisiko hoe aa manohy aloha zany a mandra-pisy ny hoe aa monsieur le maire analasora tsy manohy ny asanao tsony ianao rehefa misy manam-pahefana miteny an'izay zay avao manapaka na tsy mandray tsony ny andraikitro eo anivon'ny kommune lasora efa ataontsika hoe miomankomana ihany ko amin'ny fifidianana satria mbola atao mpifidianana amin'ity taona ity a ny indrindra koa fa ny ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsain'ny tanàna eo ihany koa ny fifidianana ny mpanao lalàna raha ho anao manokana hiatrika an'izany fifidianana izany isika efa niatrika fifidianana isika tamin'ny natafapetraka anareo teo amin'izany andraikitra izany inona nataontsika hoe fandresen-dahatra mety hoe hoentina ho an'ny vahoaka raha toa ka hisafidy tsy milaza hoe naona olo-kafa no eo amin'izay toerana izay fa hoe hisafidy mpitantana ny tanàna hisafidy ben'ny tanàna izay hisolotena ny fanjakana eny fotony a inona nataontsika hoe fepetra mba farafaratsa tokony ho feno ahafahana miantoka fa hoe tena afaka hitondra fampandrosoana eo anivon'ny kommune ny olom-boafidy anankiray ho anahiko manokana ny principe aloha zany a ny ben'ny tanàna tsy tanjona fa matoy ianao a teo ben'ny tanàna dia ampandrosay le fampandrosoana ny kommune no tanjona fa dingana le hoe teo ben'ny tanàna dia amiko manokana zany raha ohatra ka hoe teo ben'ny tanàna no tanjona dia aleo tsy mirotsaka satria laza zy voninahitra sy ohatran'izay ngapa no atao hoe ao ambadika izay fa ho anahiko a inona zany a no maharesy lahatra ahy hoeo amin'ny toerany ben'ny tanàna amina kommune anankiray dia hoe ny asa fampandrosoana ao anatin'la kommune ary tokony hahafantatra farafahakeliny hoe inona ny olana eto amin'n'ity kommune itya inona ny zavatra azo atao eto amin'n'ity kommune itya mba hampandroso kokoa an'ity kommune itya zay vao manajoboka ao fa raha ohatra hoe a za teo ben'ny tanàna aleo mijanona tena aleo mipetraka fa tsy lasa lavitra tena tsy lasa lavitra fantanina napetraka ihany moa zany iny satria hoe tsika miditra amin'ny fantanina manaraka hoe efa somary natsidika ao teo ihany hoe tsy mbola afa-po ianao raha tamin'ny asa vita teo anivon'ny kommune inona ireo hitanao hoe tena mbola lesoka mila ataontsika hoe atsaraina na ho tanterahana ny asa tena lara-pahamehana tsy vita tao anatin'izay efa taon'izay raha ny fahitanao azy manokana ny tena olana goavana zao a ny asa fanamboaran-dalana ao anatin'la kommune izahay zao a tamin'ny faraparantaona teo a nanitatra ny lalana miakatra ny kommune iny
tena mbola betsaka ny tokony asa atao amin'ny tena hoe mba ho fatanterahana ilay fanitaran-dalana. Ampahan-dalana zany a, fa raha ohatra tena miditra any anatin'ny fokontany satria ilay lalana no tena anisan'ny mampandroso. Raha hijery zao tsika any amin'ireny fokontany maro samihafa ireny a, mbola be dia be ny lalantany ao anatin'ny kommune Lasoura. Mbola be dia be ny miantso amin'ity fahavaratra ity moa zany zao dia efa tena monsieur le maire jerevo ny lalana aty aminay sy ny sisa rehetra. Tena hitako ireny, tena hitako ireny fa izay azoko atao ihany aloha no ataoko ary izay no antony hoe tsy afa-po ao anatin'ilay asa fampandrosoana tsinotsinona fa izay hitako afaka ataoko amin'izay kely ananany eo ampelatanana izay no irosoana. Dia mangetaheta nefa amin'ireny zavatra rehetrarehetra antsoantso ny mponina ireny hoe rofina re vao vitako. Izany izany no ohatrany hoe anisan'ny zavatra anankiray hoe tena mbola tsy mahafa-po ao anatin'ilay fampandrosoanan'ny kommune be dia be rehefa ohatra hoe mahavita éclairage public ianao aty amin'ny fokontany anankiray. Miangatra monsieur le maire fa izay dia tsy mba ataony monsieur le maire mihitsy nefa izay fa mba andresaka monsieur le maire. Eny e, ho atao ireny. Fa tsy ho vitako androany mihitsiny, tsy superman ka tena hoe afaka ny amita n'ilay zavatra rehetrarehetra fa zao kosa mampanantena fa miara-mindroso tsika mandohetra anareo a, tsy maintsy misy ny tamberin'izay eny anivonareo. Ankoatr'izany koa monsieur le maire, nisy ny resaka mahakasika ny hoe mbola fikasana amin'ny fanamboarana barrage teo anivon'ny kommune, tsy tanteraka moa izay tetika asa izay alohany tamin'ity a, inona ny antony mety hoe tsy nahatanteraka an'izay sy ny mbola fikasana ireo anivon'ny kommune ihany koa? Izy iny a, tetika asa anankiray izay tena nanaovako fampielezan-kevitra tsy menatra ny amin'izany a hoe tsy maintsy vitaiko io. Ny ambo izany matoa miteny an'izay zavatra efa mba misy zavatra nomaniko ao ambadika izay satria talohan'izay a efa nifampiresaka tamin'ny hydraulique sans frontière ary efa nanomboka ny etude rehetrarehetra. Efa tena nisy ary ny atao hoe tetibola izay nivoaka tamin'izay fotoana izay 7 miliard d'ariary anamboarana ny barrage ny Atangirika tao Lasoura miaraka moa izany amin'ny canal rehetrarehetra. Saingy rehefa tonga ilay COVID ny mpamatsy vola rehetra ny hydraulique sans frontière dia tena tonga dia tena tsy afaka namatsy intsony an'izay tetikasa rehetra izay ary ny olona izay mifampiresahako a teo anivon'ny hydraulique sans frontière dia maty ny COVID. Izany hoe tena mbola vao manomboka zany amin'izao fotoana izao satria raha zany 7 miliard d'ariary zany a na ny budget en commune ary tsy zany mihitsiny a. Tena tsy vitako ilay izy a fa za kosa nefa tsy kely finoana hoe tsy ho vita io a fa na izany na tsy zany mila manao a etude fanindroany satria amin'izao fotoana izao efa misy ny impact environnemental mahakasika an'io zavatra io a dia tsy maintsy mitady aloha zany zao ny mpiara-miombonantoka izay aloha zany no tena mamaky a voalohany atreto aloha dia mbola mitady tsikelikely satria ilay olona fantatra izay tokony niarana ny tanteraka efa tsy eo intsony a tsy nafantatra fa tsy izy a dia tena mbola mandeha tsikelikely eo hoe mandeha tsikelikely eo tena tsy vitako ilay izy reto a tena miala tsiny a. Fa miezaka mitady ny vahaolana ny eo anivon'ny kommune. Amaraparana antsika mikasika ny lafiny sosialy andriamatoben'ny tanàna, azo ataontsika hoe fito alina mahery ny mponina eo amin'ny ao anatin'ireo fokontany roapolo hodidinao eo anivon'ny kommune ireo a. Misy amin'izy ireo nambaranao teo hoe ny mpiasa amin'ny orinasa fakaba, ny mpiasa mpanjakana, misy ihany koa ny tantsaha niverina hoe filana fototra sy ataontsika hoe laharam-pahamehana raha miresaka lafiny sosialy isika ho an'ny mponina eo anivon'ny kommune Lasoura manokana, nametraka fanamby raha izay no azo ilazantsika azy na hoe vina ny filoham-pirenena tamin'ny natafapetrahany indray tamin'ny fitondrana hoe atao anatin'ny zato andro a mila vokatra azo tsapahitanana mipakany anivon'ny tokantrano tsirairay avy a ny resaka sosialy, ny resaka fampandrosoana amin'ny lafiny sosialy amin'ny ankapobeny. Raha ho anao manokana raha ny mponina hiadidianao inona izay ataontsika hoe laharam-pahamehana an'ireo mponina ireo izay a raha ohatra ka miresaka an'izay hoe laharam-pahamehana atao anatin'ny zato andro izay isika? Be dia be fa raha ohatra ka hoe hiazakazaka be ao anatin'ny zato andro a ireo mponina ireo mantsy misokajiny araka ny hitanao teo a misy be dia be amin'ireo tsy anasa
misy ny tantsa. Raha mitodika zao ohatra hoe any amin'ny tanora, angambany hoe amin'ny fomba ahoana no atafitiran'ireo tanora ireo na manohy fianarany, na ihany koa hoe mba mahazo asa izy. Izay ny fampivoarana hoe tanora manana asa na olona manana asa na olona anankiray zany hoe manana occupation zany ohatra hoe mbola tokony hianatra izy a dia mba tafiditra any ampianarana izy a mba tsy mindrenindrena izy a mba tsy mitondra anapona izy. Amiko manokana angapany a raha ohatra ka hoe iresaka zato andro zany laharam-pahamehana dia hoe amin'ny fomba ahoana no ampianana ny fidonanam-pona ao anatin'ny zato andro, amin'ny fomba ahoana no anampiana ireo tantsaha mba ahafahany mamokatra bebe kokoa ao anatin'ny zato andro, amin'ny fomba ahoana no atao mba hisiny ny tena fandriam-pahalemana ao anatin'ny zato andro. Izay angamba ny amiko raha ohatra hoe ny fotony aza zany no mijery a dia izay ny tena tokony hoe irosontsika dia mandrosontsika amin'izay fotoana izay. Efa raha ohatra ka izany hoe manome fitana zany andreo olona ireo a anjonony fa tsy mameany hoe zavatra olany ao anatin'ny ray andro na roa andro. Izay matetika fangaron'ny mponina amin'ny hoe izay ny atao hoe sosialy ireny karazana fa tsy sosialy mihitsy n'izay zavatra y fa atao hoe fanampiana angamba n'izay zavatra y tena fanampiana izay a fa tsy ny fiatohana ny fiainan'ny olona anankiray a dia ny hoe manana asa izy a manana fidiram-bola izy a amin'izay fotoana izay a dia miditra izy ao anatin'ny monde-ny consommation sociale fa hoe mahavelo tena zany ka raha amiko manokana tena hoe famoronana asa eto amin'ity Madagasikara ity ny fanofanana ny tanora, ny fampandehanana ny tanora hianatra le mianatra ihany koa ma tsy misy samihafa, misy mianatra dia be dia be ny olona veny akatsy ohatra zao a be dia be misy manao taxi moto sy ny sisa rehetra angambany tsy tokony ho izany no asa tokony ho sahazan'izy ireny fa tokony hatsaraina ny asa fampianarana sy ny fampiofanana eto amintsika mba hifanaraka amin'ny filana ary ihany koa amin'izay fotoana izay afaka miantso ny atao hoe mpandraharaha avy any ivelantsika rehefa tena hoe vonona manana ny main d'oeuvre qualifié na ny cerveau tokony ilain'zareo a fampiodinana an'ireny orinasa ireny. Napetraka moa fantaniny satria raka nambarantsika teo ny ben'ny tanàna no mahafantatra ny atao hoe filana fototra sy ny toetoetry ny mponina eo anivony a ka rariny loatra raha hoe hijeriny izay fampandrosoana izay isika miangaviny amin'ny ben'ny tanàna ihany koa izay hevitra izay mamarana zaho tsika andriamatoa ben'ny tanàna ataontsika hoe hitodika amin'ny mponina lasoura manokana ianao atao anatin'ny reto 10 minitra famaranany reto a inona ny ataontsika hoe afatra mbola tiana ho ampitaina ho an'ny mponina lasoura izay noentinao tao anatin'izay efa taon'izay amin'izao fataperan'ny fepitoam-piasanao izao. Efa taona no nitantanako ny kominina lasoura tsy tonga lafatra tao anatin'ny fitantanana ary tsy hoe olona izay tena hoe navita ny zavatra tena nandrandrai ny mibe sony maro saingy kosa tsy natory a fa niasa nanao izay zavatra azoko natao. Ny asa fampandrosoana ihany koa nefa tsy miankina amin'ny ben'ny tanàna irery fa miankina amintsika tsirairay avy ho antsika izay mety afa-po ka hoe miteny hoe tohizo ny ezaka natao a dia isaorako manokana etoana satria mamery sy tanjaka satria ny fiatrehana n'io zavatra atao io io asa io a dia tena mba mila ny atao hoe ny fijery avy any aminareo be dia be ihany koa nefa ianareo no tsy afa-po mety hiteny hoe any tsy nanao nininy izy tsy nanao ny lalana taty aminay sy ny sisa rehetra ie tena misy ny tsy vita, tena misy ny tsy vita saingy ny tsy vita akory tsy midika fa tsy ho atao satria misy ny laharam-pahamehana misy ny zavatra maika dia arakaraka ny fahitanay an'izay teo anivon'ny tanàna lasoura no nanatanterahana azy. Mandrosontsika fa tsy miempotra raha mihoatra ny taloha izay kosa angamba ny loha azo nareo a tsapahitanana ary raha ohatra ka ny zavatra misy any amin'ny fokontany hafa ny mbola tsy misy ao aminao a ho anjaranao ny rapitso fa ny androany aloha ho an'izy ireo no ny antony maro samihafa ka hoy aho hoe andeontsika rehetrarehetra ajanona ny resaka politika fa le tanàna ny jerevana alasoura iombonana mateonina akaikina Antananarivo a be dia be ny mpifindramonina any b
PDB te ipetraka any amintsika ka rehefa ohatra an'izay koa ilay izy dia mbola betsaka ihany koa ny olana izay hovahana betsaka ny olona miteny hoe amin'ny resaka fitaterana tena tsy mahafa-po tena miezaka satria tsy eo ambany fahefako ny mandrindra sy mibaiko a ny resaka fitaterana iny a dia tena hoezahantsika rehetrarehetra ny ifandamina amin'ny ministera ny amin'ny tokony aproborobo kokoa zany ny asa fitaterana hitatitra antsika menakavy satria raha tsisy ny resaka fitaterana tsy misy ny resaka fampandrosoana nefa na izany natsy zany a mamotaka zao ny lalana amin'izao fahavaratra zao misy miteny hoe aiza ny ketsa monsieur le maire fa hojinjainay ety amin'ny tanànanay tena tsisy ketsa re fa amin'izao manaraka izao izahana ny mba hitondrana ny anjara briky ny commune ny amin'ny fanatotosana fanamboarana ireny lalana rehetrarehetrareny tsy adidiko zasa amirery fa adidiko zasa ianao ny fampandrosoana ny commune nanao ny anjarako a tsy tanteraka fa inona ny anjara nentinao tao anatin'ny fampandrosoana ny commune nandohetra ve ianao raha nandoha ianao dia tena arabasoa arabatsara tsy maintsy ho avy ny tamberina andraikitra tompoko na oviana na oviana raha tsy nandoha ianao a dia tena aloavy ilay anjaranao fa izay ny tsy navita an'ilay izy any e dia mindrarotro antsika rehetra mankasitraka manonony amin'ny fanasana eto androany a dia inona sy antenaina fa amoaka angaba ny avian'ny asesea tsy hoatsiny amin'ny fanoizanay ny asanay a amin'ny mabe ny tanànanay saika faniriny ny be ny tanàna aminy manontolo mihitsy moa izay satria miteraka olana amin'ny akapobeny amin'ny fanatanterahana ny asa ny tsy fisian'izay ataontsika hoe dispositif legal izay fa fantaniana farany mandray matobe ny tanàna satria manana ray minitra kely dia ararotiko aminao manokana tokony ho politisianna sa tokony ho teknisianna ny olona anankiray mpisahana ny andraikitra mahabe ny tanàna tsy voavaliko ny fantaninao fa ny kahako angaba no afaka maliko anao a ny tenako a ingénieur en génie civil ny asa tany ivelany a ny anatra tany ivelany a dia manampy BDB amin'ny mateknisianna amin'ny fanatanterahana ny asako satria BDB ny resaka teknika izay taterahana ao anivon'ny commune zany amin'ny resaka hoe investissement atao ny éclairage public lalana sy ny sisa rehetra tena manampy BDB mihitsy ny hoe amin'ny mateknisianna ny fanaraha-maso an'ireo olona izay manatanteraka n'ilay asa sy ny atao hoe fanaovana étude avant projet ny mapolitisianna tsy fantatra hoe politisianna avy eo anatin'izay fa atreto aloha dia tena ohatrany hoe ilay mateknisianna ny tena mibahana tao anatin'ny fitantanana ny commune lasora nkasitrany ana namalan'izay fanontaniana ataoko hoe tombony kely izay tsy tao anatin'ny fanontaniako mihitsy fa rehefa maheno an'ilay fanazavana dia tsara ihany nametraka azy izay no antsika mamarana ny fandaharana aloha ankasitrahany ianao andray matobe ny tanàna namaly ny fanasana ankasitrahany koa isika rehetra izay nanaraka n'izao fandaharana aleo resahana izao a tamin'n'ity alina ity dia mametraka ny veloma mandrapitafa amin'ny manaraka indray azy adinoina azonao atao ny mamerina manaraka ny adihevitra teto atao anatin'ny page facebook record madagascar dia manaraka indray ny eto amin'ny aleo resahana aza misalasala ihany koa ny miantso ny record madagascar atoka maniry te hivahiny na iadihevitra na aneo hevitra atao anatin'ny fandaharana aleo resahana isika veloma tompoko.